Kolo FM manolotra ho anao Lay alana Tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Ho velomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'ny Ny Ravo, Sofaniry, Ny Antsa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahefatra. Hum, ka manahoana nareo ato? Salama tsara? Zao salama tsara zao re ry Asia a. Hay, ary ny vadiko manahoana ka? Mbay tany e! Ntsô. Tiako anie reto vadiko reto e. Lehilahy tsy vanona. Zany ve? Vao zao ve za dia efa lazainao fa tsy vanona ka? Vao maika fa amintsika roa le manamboatra ny zanatsika handimby antsika amin'ity fiainana matsiro be ty. Eo akia izay a. Mbola mafy noho izao niainan-dry izao aza ilay niainan'ilay tovovavy talohantsika tato. Tendrify izany efa miviravirain'io tsy manjary. Eh, ary efa mitondra vohoka mihitsy aho izao hitan-dry izao. Efa 3 volana ity kiboko ity. An? Izany ve? Tena naika an'izany famiraviran'ilay olon-doza iny aho ve ianao? Ka tsy afaka mandà koa ange e! Efa voagejany tanteraka. Tsy maintsy manaiky an'izay ataony fotsiny fa raha tsy izany dia vonoiny aho dia ataony sorona. Ah! Aleoko maty toy izay ho viravirain'iny tsy manjary iny ny vatako ka. Fa ohatry ny ahoana anefa ny antony nahatonga an-dry taty e? Nahatonga tato ve? Ie. Noho ny ditrako ihany akia ohatran'izao. Tena mangina be koa ange izany lalana izany e! Tsy misy firangana dia tamaingan'olona iray aza. Allô? Ahoana Rabovy a? Calme enao fa efa mody ny sipa zao e. Ok ok. Calme fa eny ary ty. Zay. Manao ahoana ndry? Hatray. F'iza koa ty lehilahy beau gosse be ty le? Rasia aloha ny anarako e. Zany a. Tsara anarana be kosa elah zany a. Nenah ndray Farasoa. Hay, ka zao ry Farasoa a. Andao hiaraka amiko ndry raha mazoto ny ho vadiako e, an? Zany ve? Ie, zany mihitsy ka. Ein, dia inona izany ny zavatra tena tianao azo eto amin'ity fiainana ity fa omeko an'i Farasoa daholo? Tena kozy, tena kozy. Oky, eny hoa, Farasoa ve ahoana e? Dia ary, ça va, omeo vola sy fiara dia izay aho vao manaiky ho vadinao, ka ahoana Hay ve izany e, tsotra be izany. Ndaso ary. Hum. Tia ny vola tadiavinao. Dia ity anoloantsika ity nge le fiara e. Fa tena marina ve zao e? Ary sao dia mbola mamy kosa ry azany? Aa, tsy manonofy ary tsy mamy intsony ianao e. Jereo tsara. Io ny vola dia ity ny lakile an vam hein. Ka ho nakiry Farasoa malalako a. Tena tsy moky ery mihitsy aloha za Rasika a. Eo ary ange. Ahoana? Oay tena marina tokoa. Tena nanaraka anao aho Rasika na aiza na aiza alehanao. Ka ndao ary, ndao, ndao, ndao tsika andeha. Ary ny reniko? Ah, ndao fa alaintsika izy e. Ho entintsika manaraka antsika ihany koa izy. Izany ve? Tena etsy aloha asiana bisous, bisous be mihitsy ry Rasia a! Dia tonga tany an-trano tokoa izahay rehefa avy eo naka an'i Neny. Noentinay Neny na dia efa tena tsy nanaiky aza izy. Dia lasa izahay avy eo. Dia tonga tato amin'ity toerana ity. Izany ve? Dia aiza izany io renin-dry io amin'izao? Maty Neny. An? Fa maty naninona akia? Maty akia izy an. Vonoin-dRasoa. Andray akia. Lozan-dry. Ka voafitaka ny kisarisara e. Hay kay ratsy endrika be ity Rasoa ity fa za fotsiny no fitahany. Humm. Ary ny vola sy ny fiara izany vao mba aiza? Tsy fantatro. Zavatra azo tamin'ny fatidra tamin'ny satana avokoa ange izany rehetra rehetra izany e. Izany ve? Dia ndry io koa ve izany efa vita fatidra tamin'ny satana? Ie. Izay ho vadian-dRasia dia tsy maintsy atao fatidra daholo. An! Izany ve? Ie. Aa! Tena andao akia hitady lalan-kivoahana aty handositra, tena marina e! Efa nihevitra toa an-dry izany koa akia za, nefa rehefa mandeha eo amin'ny 2 kilomètre eo dia tafaverina eto foana. Herim-po very maina fotsiny. Dia za izao mbola hitan-dry eto izao. Izany ve? Dia hiaritra eto foana izany? Aa! Tena tsy ho zakako akia ka! Dia misaotra re ry Kiaka Ranoko a. Ah, eny e. Ah, Tsisy isaoranao ny amin'izany ry tovolahy a! Fanampiana no nataoko tamin'i Seka dia soavadia mahita azy rariny a! Dia aza misy adinoiny ireny fanafody nasaiko ampiasain'i se ireny mba hiarovan'i se tena tsara. Azon'i se izany a! Aza matahotra re ianao fa tsy hisy ho adinoko ireny na ny iray aza. Andao ary ry se a! Akipio ary ny mason'i se a! Fa averiko any amin'ilay atiala se. An? Eo e! Akipio fotsiny mason'i se fa za no hahatonga haingana an'i se any anatin'ilay ala. Zay an! Eny ary e! Ao fa akipiko ny masoko. Eny ary. Hum. Isa, roa, telo! Kolo FM nanolotra ho anao. Ilay ala an'Antanindolo. Tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo feno hasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.